Mahay, be otrikaina, mety ho an'ny rehetra. Mahay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Vous présente. Ya, after be mihitsy satria zoma ny andro indray ry reto a, efa io a Marion! Ya. Megan! Eh, bonsoir Marion. Faly miarahaba Marion. Ya, salut daholo a, salama Megan, salama Rojo a. Coucou daholo ny any an-tokantrano rehetra rehetra any manaraka ny after a, mazoto karisy. Anisan'ny efa ataoko hoe zokinjokiny ihany Marion anatin'izany fihirana izany a, ao anatin'izany rnb izany ihany koa efa anisan'ny hoe ela netezana ka lava volo an'izany gadona izany a. Tonga eto izy mivahiny androany a, mahafinaritra be, misaotra betsaka aloha ety am-piandohana nanaiky ny nivahiny. Efa elaela ihany no nifampiantso fa hoe afaka amin'izay dia andao amin'izay a, dia mandeha ny mandady. Raikitra ya ya. Dia avy eo angamba antsika ny resaka ny vaovao sy ny retraretra, ny resadresaka tsy maintsy mandeha, ny hira ihany koa tsy maintsy mandeha. Ity. Werawera tsy maintsy mandeha. Werawera. Nosafidiana ity andro zoma ity a, dia nosafidiana ny repertoire an'i Marion, natao an'ilay hira izay nahafantarana azy tamin'ny voalohany ireny mihitsy no ankabeazany ny mandeha, ilay vaovao kosa aloha tsy adino, ilay vaovao vao farany ilay mbola mafana be iny a. Dia sao dia gaga mantsy nareo aiza ilay hira taty aoriana kely ilay teo ampovoampovoany? Fa aleo ilay nahafantarana an'i Marion hatramin'ny voalohany mihitsy a no hirantsika androany, dia mba tadidinareo tamin'izany hoe tamin'izany any côté andriaka i ry chérie. Satria sûrement efa nisy ny nanambady tamin'izany hatramin'izao naheno an'ireny hira ireny a. Efa niteraka, efa maro be mihitsy. Efa maro. Izay no teneniko hoe efa somary efa ela netezana ka lava volo tao anatin'izany i Marion. Angamba tonga dia hira ny atombohantsika izy aloha dia rehefa avy eo miresadresaka. Raikitra. Raikitra ary e! Toa tsy mety mitohy ny ao anatiko ao. Dia hilaza aminao nefa miahotra Zao mientana ny fo manoloana anao Na ny mora indrindra aza lasa sarotra Matoky foana kanefa aza manahy Aleo hibitsika mangina ny ao anatiko ao F'efa feno anao zao tontolo rehetra izao Fa raha tsy eo ianao toa tsy mety izay atao Anio raha sitrakao ho tsorina eto indray Ho anao, ho anao, eh ho anao Ny foko hanjaka. Efa vita taloha misy io risarisa Ny anio lay fitia vaovao ndray no andrandraina Samy tia tao am-po miandry ny maraina Efa fiainana vaovao manomboka eto ataovy an-tsaina ah, Matoky foana kanefa aza manahy Aleo hibitsika mangina ny ao anatiko ao F'efa feno anao zao tontolo rehetra izao Fa raha tsy eo ianao toa tsy mety izay atao Anio raha sitrakao. Mandrakizay ho anao, ho anao, yeah, ho anao ny foko anjaka. Yeah. Mpanenjika tsy ty oromotra tsy maintsy te oh. Ho avy ny andro ratsy ho resitsika ire. Efa feno anao zao tontolo rehetra izao, fa tsy eo ianao toa tsy mety izay atao. Anio raha sitraka ho sorigny eto indray ho anao. Hey, ny foko anjaka, ny foko anjaka. Merci. Ya, araka ny teniko teo hoe efa ela izany maro izany na tiako tenenina amin'izay na tonga amin'izay efa misy grand ato an-tanàna androany e. Mihaino feo Amaranto aho dia. Mbola petit foana aloha hatreto e. Aiza kosa e. Ny volo miha fotsy. Ya e. Lazon'ny taona sy ny expérience indrindra indrindra ireny zavatra ireny a. Ny tiako tenenina fotsiny hoe mihaino feo Amaranto aho izao dia ohatry ny hoe maheno zavatra amboarina izany amin'ilay feo nefa tena feo an'i Marion tsy misy kitihana le izy a. Taty aoriana mantsy betsabetsaka ny nanao misy manao ny auto-tune ohatrohatr'izany ay. Fa nefa le Marion sao dia mino ny feony aho ka dia ohatran'ny hoe misy auto-tune izany nefa tena feo an'i Marion ilay izy. Tena sérieux. Ianao naheno an'izay ve ianao aloha? Naheno aho. Afaka takonina ihany zany le auto-tune ao anaty tena hira tena. Zay raha ohatra hoe mbola misimisy afaka takomana be satria tena zay mihitsy. Efa maromaro ihany zay no nahitako an'i Marion nanao live a. Tsy vao androany zany no nahitana azy hoe live direct an'ohatr'izao fa tsy miova mihitsy le feo. Zany hoe anisan'ny efa expérience sy fahaizana hatramin'izay a. Misy fitezaina ve zay feo zay kosa aloha Marion sa? Ya, ny fitezaina feo kosa angamba aloha misy. Mihirahira. Mihirahira fa le le manakatra indraindray raha vao elaela ianao tsy mihira. Ohatran'ny tamin'ny confinement zao, tsy dia nihira firy na tao an-trano na ohatran'izany na na teny an-tsehatra na ohatran'izany. Fa vao mihira tena kenda mihitsy ianao. Zany e, lasa tsy takatra tampoka Tena tsy mahatakatra ianao. Kofona tampoka mangitikitika e. Tena mangitikitika dia mila tezatezaina le izy zany. Tezaina le tezaina zany mila indraindray ianao mila mikikika kely. Efa niresaka ihany tsika teo hoe tena efa be expérience enao a! Efa hita mihitsy hoe tena efa mahay e! Zay eto mihaino dia sady manembinembina ny nostalgie no ohatran'ny mahatsiarotsiaro e! Oay, kopa-tanana marina ho an'izay nanao ny ny olona nanao mariage nifidy an'iny atao ouverture a! Kopa-tanana. Nisy an'i Jessica sy Safidy izao, tao mihitsy koa Maroin tamin'izay nihira, nisy an'i Alain sy Maromaro mihitsy. Miantoa tsy diso aho a, fa tsy tao Maroin tamin'izay fa tamin'i Jessica sy Safidy izao tafiaraka tao izay sy. Ah oui. Dia ohatran'ny somary tapaka ilay fanontanianao Tsy tiako tenenina maninona. fa tohizo kely Tsika azafady ange Megane a. miresaka e. Tadidinao izy teo a. Fa tiako tenenina fotsiny mantsy hoe tafiditra an'ilay mariage tsika. Mba tadidy ve vao isan'ny mariage hoe firy ny mariage tena hoe niraina an'iny. Ankoatra an'ilay hoe CD no nalefa a, fa ilay hoe nantsoina ni-inviter-na mihitsy. Tena tsy voaisa, tena efa maromaro Maro dia maro e. Ia, ozy le tsy mahay manisa, ie, efa maromaro mihitsy. Ia, dia averiko amin'izay ilay fanontaniako teo hoe firy taona marina izay nirahanao? Tena hoe raha hoe isaina hatramin'izay ka hatramin'izao dia mety eo amin'ny firy taona eo? Nanomboka nihira, nanomboka nihira tao nataoko hoe nanomboka ni-enregistrer zany an, nanomboka nandray fandraisam-peo. Inona moa zany fomba fitenenana azy? Inona fandraisam-peo mihitsy angamba? Tamin'ny taona 2002. Namokatra hira anankiray aho dia nalefa tany amin'ny onjam-peo tany ilay izy dia ohatran'ny hoe mba nandeha oay! Nahafinaritra be. Dia ny hira ho ataoko rehefa avy eo an, nataoko tamin'ny gitara kely izay izy, ao anatin'ilay enregistrement an'ilay hira, micro casque izay no nanaovanay anazy. Izany e! Dia misy varavarana maneno, misy akoho maneno. Eny daholo e! Ampangorotana izany e! Ie. Dia iny an tamin'ny 2003 dia nanomboka niseho an-tsehatra izany an. Nanomboka 2005 teo zany. Zany hoe eo amin'ny. 18 taona zany. Ie, any ho any. Iny teneniko fa. Efa nahazo kara-panondro ianao zany. Ny zay teraka tamin'izany. Efa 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 mahazo kara-panondro le fihirana. Nihira tamin'izay. Le anio moa zany ohatry ny ino raha tsy diso aho, igny anie ma tsy diso ny fitadidiako, tsy hamitaka anahy, alina mangina angamba no anisan'ny teneniko voalohany. Ireny zao 2000 firy ireny? 2004 alina mangina. Alina mamirifiry. Bareo tamin'izany tsy haiko hoe firy kilao lasa izy tamin'izany. Mbola misy an'ilay clip iny tena tonga Mba ijereo an'ilay clip zay fa ty. Tena mety mihitsy hoe avant, Asisika extrait avy eo a. Zao a, alohan'ny andefasana an'ilay clip rehefa avy eo, satria tonga dia teneniko anareo hoe sakafom-pitiavana ny clip ho alefa rehefa avy eo a, fa mbola tsy zao. Dia asiantsika extrait kelin'iny alina mangina iny a. Dia iny ny avant, dia ilay sakafom-pitiavana ny après hitantsika hoe ne bogosy. Ah, tsy ne bogosy mihitsy fa tena mba nahazoazo takolaka kely angamba ny fa ny hoe ny bogosy moa e. Tsy hay aloha avec l'âge on prend du poids e, mazava loatra misy tsy maintsy mahazoazo vatana kely rehefa manomboka mitombo ny taona. 2005 iny nanomboka henoko a, 2020 20 tsika izao efa iny efa maromaro 15 ans passé zay. Fa ny tiako tenenina hoe efa nisy ve ny rakikira efa voarakitra na hatramin'izay hatramin'izao hoe firy no efa voarakitra? Nisy foana zany rakikira fa taty aoriana moa zany io resaka rakikira io zany tena hoe tsy nandeha intsony. Sarotra be mihitsy ilay izy moa piraty etsy andaniny a. Ny olona koa efa tsy manjifa intsony an'ilay hoe CD fa efa ny olona rehefa lecteur efa CD ino ity izy flash na ny YouTube, Facebook ary efa fenoko. Na indraindray ara zao ny ordinateur efa mivoaka ireny tsisy lecteur na CD intsony fa efa flash fotsiny sisa. Dia sarosarotra fa namoaka hatramin'ny album 8 ahako. Tamin'ny taona tamin'ny taona 2012 tany ilay izy. Dia ny hira taty aoriana moa izany efa navoaka fotsiny sur YouTube sy Tsy niraiketina intsony. Tsy niraiketina intsony. Fa ilay izy izany an, amin'izao no miezaka ako mamoaka tsikelikely an'ilay le mbola tsy nivoaka ireny, avoakako ao amin'ny page ao. Afaka tsidihanareo. Le inona ny page zay? Marion officiel. Official angamba izy zay. Official. Page zay fa tsy compte personnel a. Ya, compte personnel indray. Efa hafa mihitsy iny. Ya. Fa tena marina mihitsy izany hoe noho ny teknolojia izay efa tena miroborobo dia na ny ordinateur ary tsy misy lecteur CD intsony ny sasantsasany. Tena izany mihitsy ary tena ohatran'ny efa tsy mandeha intsony ny CD Bota be ny écran tamin'izany. Hay le mbola écran be bota be. Zay efa plat. Zay efa. Efa écran plat efa tsy anona intsony e. Eny e, iny moa zany tena marina ve hita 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 ohatrohatry ny ahoana ny différence? Sûr fa hita aloha le izy fa ohatrohatry ny hoe différence an'le namoaka album sy tsy namoaka. Tonga dia tsoriko be eo zany ny any amin'le vola miditra no tiako tenenina satria vola miditra ny album. Ny album anie tsy dia tena hoe tena vola be. Fa ny spectacle zany no spectacle sy resaka cabaret, mariage reny zany no mba hoe tena hoe isan'ny hoe mba tena netinety zany hoe mahavelona tsara. Ya. Fa ny album zany an, ny ny vente-nao zany tsy hoe mandeha isaky ny anona dia tonga dia efa pare, hoe isaky une semaine na isam-bolana fa io zany miankina miandry eny ianao dia io zany tsy Hoe tsy dia nisy fiovana be. Raha ny tiako tenenina raha tsy namoaka zany dia nisy tsisy fiovana. Fa le mamoaka mantsy no mety lasa maty antoka satria ny Maty antoka mihitsy ya, ny voky aloha. Zay. Nisy fotoana tamin'ny herinandro sa tamin'ity herinandro ity hitako tamin'ny Facebook tany ho any nisy CD tsy haiko firy mille isan-jatonjatonjato tany nodorana. Ny gendarmerie sy ny miara-miasa aminy izany ny piratina film sy ny. Ah, efa miasa kosa zareo. Anona, tsy tadidiko izy tsy haiko aiza no nodorana fa tena hay nodorana nasiana lasantsy mihitsy dia nodorana mba hiadivana amin'izay pirate izay mihitsy. Tena mafy ilay izy. Rehefa kamo ny artiste dia raha ohatra hoe kamo izao Marion zao namoaka hira vaovao satria izay nataon'ilay mpanao pirate. Dia sakafo fitiavana iny angambany hatramin'ny 2030 iny ihany sisa ny hira mivoaka. Tsy mivoaka intsony ela fa kamo an! Satria tena lasa masosotra ilay izy. Nefa mino aho fa tsy izay, tsy ho tonga amin'izay angambany kosa ny artiste raha mba hoe izay ary izao fa miandry hira aorianan'iny sakafo fitiavana iny sahady ko. Eh, ya efa ho avy ka. Efa ho avy, efa miketrika, efa mahandro. Efa mahandro. Efa mahandro. Asiantsika hira fanindroany indray dia miresadresaka indray e. Ok, raikitra. Ity ry ity an. Le hira notantaraiko teo an. Le misy feo ana akoholahy. Nataoko ihany angamba ny azo atao, nentiko nanadinoana anao. Reo fahatsiarovana nisy taloha navaloko. Nitady olon-kafa zaho nasolo anao, nefa tsy haiko ihany. Mbola tia anao foana aho, mbola miandry anao, toa tsy haiko ny atao. Anilanao ihany angamba no hatsara, ny anilanao no mba nahitako hafana. Mba te ho eo foana aho, ho tia anao ihany teo anilanao. Naniaro nanjombona namirifiry, namiratra foana izy nanampangatsiaka, fa teo foana ianao tonga hitalaho, dia aza mandao. Hatramin'izay tsy nahateo anao, toa alahelo foana. Nanjary hakiviana feno fahoriana zany fiainako. Oh yeah, eh, mila anao foana aho, miandry anao, aza ary ka mba mitalaho raha azo atao, mba hoe eo anilanao ihany aho, ny anilanao no mba nahitako hafana, mba te ho eo foana aho, tia anao ihany teo anilanao. Na ny andro najovo na namirifiry, namiratra foana izy nanampangatsiaka, fa teo foana ianao tonga hitanao hoe aza mandao. Yeah. Mbola miandry anao foana aho, miandry anao ny toeranao, baby, ko mba lazao izay sitrakao na ho lavinao. Oh yeah. Ka rehefa mitantana eny izaho sy anao. Fa mitantana eny izaho sy anao. Tsy hisy fanao. Oh. Aza dia avelanao irery, aza dia avelanao hisento. Oh, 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 anilanao ihany. Yeah. Oh yeah. Mba te ho eo foana, tia anao, teo anilanao. Na ny andro najobo na namirifiry, namiratra foana izy nanampangatsiaka, fa teo foana ianao tonga hitanao, dia aza mandao. Anilanao ihany. Oh. Misaotra tompoko. Raha mitady ho kenda. Asiondrano aloha. Anilanao anisan'ny hira way. Franchement a, lasa manokana tena hoe ary anisan'ny fantatro, anisan'ny zay ny antony nahafantarako hoe novaina iny arrangement iny fa tsy iny ny anilanao hatramin'izay a. Anisan'ny niainanao. Tsy tena hoe niainako fa tiako e, tiako. Eny e, mety efa niainana kely angamba nisy fotoana fa tena hoe anisan'ny tena tiako a. Tsy haiko 2.0 ve iny zao 3.0, inona ihany koa ny antony hoe somary nanavaozana kely azy e. Inona izy teo? Le nentim-boala izy le gitara kely fotsiny zay zany de afaka izy navaozana hiditra studio kely a, de navaozana nasiana instrumental nahafinaritra. Dia taty aoriana aho rehefa manao live dia indraindray ovaovaiko kely le instrumental. Efa misy version dance koa ary iny. Ay! Ea. Tsara iny. Ie. Ie. Tiako be mihitsy iny gitara vao manomboka amin'iny iny tamin'ny anankiray le 2.0 a. Fa zany koa tsy midika hoe tsy tiako le teo na hoe ratsy le teo fa samy manana ny hanitra Sao dia ratsy le teo. Tsara ka, tsara. Fa za fotsiny niandry kely an'le ohatran'ny oui. Iny mantsy no tena nahafantarana ahy, nahafantarako azy. Oui, nahafantarako be anazy. Hafinaritra, taona firy izao iny raha tsy mahadiso izao iny anilanao iny? Iny tamin'ny taona 2003 no namoronako anazy fa avy eo izy zany vao navoaka album izy le version iny 2005. 2005. Ary eo amin'ilay resaka famoronan-kira indray satria tena hitako mafonja be ilay ao anatin'ilay tonony. Oui. Tena mafonja satria tena hitanao. Zany ô. Tsara tononkira be. Zany ô. Tena tsara tononkira sady hitanao tena ohatran'ny hoe miampaka be ilay izy sady tafita ny hafatra ao anatin'ilay hira. Ianao ihany ve no ianao ihany ve no manoratra sa misy auteur compositeur sa Marion ihany manao an'izay? Presque ny ataoko hoe 99% an'ny hirako zahako ihany mamorona anazy dia afa-tsy ireny hiran'olona naveriko ireny zany. Za mantsy tena, za zany isan'ny tena nankafy taranja malagasy be mihitsy tany am-pianarana. Za zany tena sarotiny amin'ny fanoratana teny gasy io. Tena sarotiny mihitsy aho. Dia za koa efa aa ka! Fa misy mihitsy ny fanafohizan-teny ka. Misy mihitsy ny fanafohizan-teny amin'ny malagasy na amin'ny français ohatran'izany fa ny tiako hotenenina izany an, mba saika niditra lalina kely mihitsy ara izany tany amin'ny resaka tontolon'ny inona moa izany fa tsy Haisoratra sy ny haisoratra, rehetra ia. rehetra, Fa izaho moa tsy ny fianarana sy ny anona teo andaniny dia fa le rehefa manoratra izany somary mamaky boky malagasy, mamaky tantara gasy ireny aho fa manankarena izay zany mba sady conseil kely ho an'ny tanora sy ho an'ny ankizy satria tena manankarena ny teny malagasy. Eny hoa e. Tena manankarena. Voambolana feno ao. Tena manankarena be mihitsy. Dia ilay izy an, ohatran'ny hoe mba somary mitrandraka kely izany fa tsy dia tena hoe tonga dia izay ao am-bava. Ny taty aoriana moa izany efa Tena zay ara no mandeha ze ao ambavanao no tena mandeha fa raha enao nitsongoloka hanao zavatra tsara be eo a tena ny any anaty le Zay koa ara-barotra aloha be le izy sy no ny tena marina, commercial le ala-barotra le izy misy lasa misy an'izay mihitsy. fa le izy tsy ifanomezan-tsiny moa fa zay ny zava-misy eto amintsika dia manaraka ny rivotra tsika mianakavy. Zay mihitsy, tena zay mihitsy, lasa ohatran'ny hoe tsy misy sarisary intsony ny teny sy ny anona fa tena zay tonga dia iny mihitsy lasa mora voarain'ny olona e, tena lasa zay mihitsy, nefa na dia zany ara aza kivy ihany kosa aloha maro eo manisy an'le mba Mba tonony le mba milay le ohatr'ireny e. Izy zany mba tazomintsika mba Zany mihitsy, oui mba ah satria efa expérimenté koa an, ty tena hoe mipetraka foana ihany ny mamareo hatramizay. Raha tsy diso angambany an, ay niezaka be. Raha tsy diso angambany tamin'izany, tsy haiko aloha an, za tsy beatmaker tsy ohatrohatr'izany, raha tamin'izany nisy ny Fruity Loops sy ny ohatrohatran'ireny. Mandrak'ity ny androany. Nanao ahoana nitrandraka an'izany rnb izany satria mino aho ohatran'ny hoe raha ny fahalalako a, ohatran'ny nikitika an'ireny Marion tamin'izany nanao arrangement. Nanao ahoana nitrandraka an'izany rnb izany satria na ny instrument ampiasaina na ny arrangement atao a, tena tamin'izany izao ohatra nisy fotoana nitondry Manu Spydie rnb dia ho anah manokana vaovao be tamin'ny sofiko ilay gadona dia nino koa Marion a, vao mainka nanampy dia vao mainka mbola vaovao be tamin'ny sofina ihany ilay rnb. Nanao ahoana niketrika an'izay hoe mélodie sy ny instrument ampiasaina sy ny fomba hitondrana anazy a, tsy nanano sarotra ihany ve? Nisy ihany ve ny fianarana kely natao écoute? Tamin'ny andronay aloha izany tena mafimafy e, satria tamin'ny andronay tsy misy fitaovana. Ny inona koa moa ny le logiciel le ataoko hoe le Fruity Loops 3 tamin'izany no nampiasainay, mbola tsy misy n'inon'inona ao anatiny. Dia indraindray ary rythme fotsiny ampiasaina ao anatin'le izy an, dia ny mitendry ianao izany manao an'le le mitady an'le timbre sy ny anona. Fa taty aoriana efa maro be ny na ny beatmaker ny anona, fa tamin'ny andronay dia tsy maintsy ianao no miketrika. Tamin'izay talohan'ny nanaovana an'io izany ianao izany an, mba mila au moins mba manana base kely e! Za moa tsy dia mahay fa base kely fotsiny an. Dia nitendry gitara kely koa akony an, dia nisy an'izay EJ izay aloha izay, izay no nampiasainay voalohany. Dia io zavatra io mbola tsisy afaka ataonao n'inon'inona eo amboniny fa rythme fotsiny dia mitendry fa nisy Fruity Loops dia faly be izay niaraka tamin-dry Mano ireny an, kopa-tanana ho an'i Mano an, Spydie. Dia niara-niketrika, niara-niketrika kely dia nitombo tsikelikely teny le expérience sy le anona. Fa ny tedavina indrindra izany amin'ilay mélodie an, tena tsy maintsy miheno hira le mba hira amerikana ianao moa izany e, satria any ny base zany, dia tsy maintsy miheno an'ireny ianao dia tena miondana mihitsiny, hoe inona avy no ampiasain-dry zalahy, misy an'izao le ohatran'izao, hay dia ndao ndao indray, ary an'ala indray misy e, ohatran'izany dia. Dia fanampy, fanampy. Ah, sy artiste tamin'izany tsy mbola mety efa nisy ny R&B fa mety amin'ny Mafy façon-ny be. a. Ya. Fa ny R&B anareo mihitsy rehefa taty aoriana le raha ialako amin'ilay hoe miseho miteniteny eto mantsy tsy mahay gadona akory, mety efa misy nanao R&B tamin'izany. Ya. Tsy fantatro tamin'ny Kaiamba mety efa nisy ihany fa le R&B anareo taty aoriana mihitsy mantsy tena hoe mbola tsy nisy nanao ireny zavatra ireny fa anisan'ny voalohandohany ihany. Inona ihany koa nefa ny antony nividianana an'izay hoe aleo tonga dia hirona amin'izany R&B izany mihitsy? Ka ny tena moa zany efa tamin'izany ataoko hoe tamin'ny seconde zay ohatran'izany efa nanana groupe kely eny am-pianarana dia mihira Boyz II Men ohatran'izany. Za moa tsy tena nihira fa le zokinay no tena nihira moa zany dia za ko mitendritendry piano an'zalahy dia za koa mba miara manao chœur chœur kely amin'zalahy dia tafilatsaka tena tafiditra tafiditra dia hoe R&B hono zany ny rythme zany rythme zany minoa elah ana R Kelly Brian McKnight ohatran'izany. Hay ok dia lasa niondana dia mitady kasety, kasety tamin'izany, dia mitady kasety dia tena tena hoe efa ao anaty rà zany le mba fiondanana e, Tafiditra ho azy mihitsy zany. Tafiditra ho azy mihitsy ianao, hoe tena atao ohatran'izao zany fihinanan-ty raha teny gasy ty, ohatran'izao zany tsy maintsy hoe mba mba hiram-pitiavana le izy ohatran'izao satria Lantolanto be. Ya, ohatrohatr'izay le izy, ya. Efa izay ihany moa izany. Tsy haiko izany, ohatr'izay mihitsy teny marina mihitsy hoe Boyz II Men ohatr'izany. Za zany mieritreritra koa hoe nen'ry Ivoire reny mety efa nisy R&B ihany koa ny azy ny Tena, tamin'ireny fa za tena niondana fa le fomba Ivoire nitondrana mihitsy. mihitsy ho'a no tiako tenenina hoe nenareo ohatry ny hafa mihitsy taty aoriana ny fomba nitondrana ilay izy. Ny ataoko fotsiny zany hoe nen'ny zareo zany an, plutôt zany somary mbola notazomina le hoe variété, sy hoe gasigasy fa nenay zany tena tonga de tena somary mokondoha kely izy hoe tena ataontsika tonga de hoe mba ataontsika revina amerikana zany Misy ity oui, e, tena hoe fa atao teny gasy, de tena tonga de tena navily mihitsy zany le tontolo mihitsy zany, navily hoe tena zao ny zavatra miasa ato anatin'ity an, ny caisse claire ohatran'izao an, tsy maintsy clap rehefa ohatran'izao an, tsy maintsy anona rehefa ohatran'izao an, tsy ohatrohatran'izay zany le izy e, ohatrohatran'izay fa. Misaotra, ary tena tafapaka tamin'ny gasy le. Isaorana ny mpankafy, isaorana ny mpankafy. Spedizany koa inga hatramin'izao mbola ao anatin'ny tsara Ao mihitsy anatin'ny e. tsara Ohatra mihitsy, aiza. fampatanana ao anaty. Ya! Ya, ya. Amin'ny 6 ora sasany izao andao tsika hanaraka kely dokambarotra dia miverina eto ihany. Koba N ô, Koba N, raha mahita ianao ô, zarazava ny lalana ô, fatapatano ny anarana ô, isa roa telo. Humm, Koba N akondro. Humm, Koba N fraise. Koba N, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Koba N, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Eto moa vao miady varotra amin'i Marion mihitsy hoe mba ampio le répertoire ao hoe mba ampio ray a! Mbola misy maromaro eo e. Rehefa ohatra i Marion hoe tsy hanampy a, dia azo any manao jeu. Jeu a, ataonay mihira Ao tery an'ala manga ko. Ancho. Ny merina. Samy mahay an'izany aho. Samy mahay akory. Nisy ihany ny eny e, mbola anatin'ny ady varotra foana tsika hatramin'izao a. Nisy taty aoriandriana kely nandeha ny kilalaka somary fusionnena R&B, ny R&B moa zany teo foana ihany tsy maintsy satria anisan'ny base. Mba le anona fotsiny zany e, le aingam-panahy fotsiny no nahatonga an'ireny no tiana fantarina hoe manahoana ny aingam-panahy ny ainga R&B kilalaka dia. Kilalaka R&B. Kilalaka R&B dia mbola nisy koa ny ankoatran'izay ve moa? Eh, mbola nisy an'le diavolana reny. Diavolana fenomanana ay. Le izy moa zany efa nanomboka. Efa nanomboka niditra amin'ilay sehatra ara-barotra amin'izay ilay izy. Dia ianao moa izany raha ohatra hoe ao amin'ny tsenanao izany ohatra hoe ianao izany mivarotra vary ianao izany dia ao aminà adi-kena foana izany ny laokanao dia efa nanomboka nivoaka amin'izay izany ny ny hen'omby ritra sy ny anona sy Sady teo akaikinao mihitsy ilay tsena no nisokatra fa tsy hoe lavidavitra ein. Dia tena tsy maintsy ianao izany tena tsy maintsy manaraka ilay rivotra ianao. Ia, dia tena miova mihitsy ilay ati-kena ka. Tena indraindray tena ovaina mihitsy fa misy ati-kena kely mijanona ihany zany ilay saosina ati-kena. Ohatran'izay ilay tantara fa sarotiny, eo teo zany zao vao nahatsapa ianao hoe tena sarotiny ihany ilay mpankafy, tena sarotiny, tena sarotiny satria Sarotiny, oui. satria tena opa sisa tsy nahazo anaty. Ataoko hoe efa nahazo ary aho tamin'ireny. Zany a! Tena marina. Tamin'ilay Mbola averiko ihany kilalaka mantsy R&B ve nisy zany e? tantarany kely iny zavatra iny tamin'ilay kilalaka R&B. Za aloha zany tena tia barinjaka be, efa nanomboka reny dedaky ohatran'izany le tia le avy any amin'ny faritra atsimo, tena le avy any am-potony be mihitsy aho, fa barinjaka moa avy eo zany no na naturalise, de tiako alesy zany zay fotsiny aloha zany le izy. De avy eo nanomboka efa nitafiditra teto amintsika io le resaka fusion, fa manomboka somary manao afro kely ny namana sy ny anina ohatran'izany efa azonareo, de nanomboka nitsiry am'izay le hevitra, de nanao hira anankiray zay zany hoe tany amin'ny DJ anankiray zay, de kopatano an'le DJ namanay de tonga tany zay sy Teddy Prezo kopatana koa any dala dao izy tsika anao hira inona ny style izany de fusionné tsika R&B izy de ataontsika dance fa hira tena gasy dao atsika anao kilalaka tsy mbola kilalaka R&B de ndao aro any an-trano, de teo zany le dala de nicomposeny teo mety koa zany, de nanamorona tononkira zay, tononkira tsy mandeha am'zay laonina de forona ny arivana iny tsy mandeha am'zay laonina io zany fa bal io zany, de ok raha milay koa zany fa tsy azo avoaka ho aty ty zahako no ay tsy azo avoaka ty fa mba ataontsika fa tsy arovana ina fa tsy miparitaka le izy ary taina anana izy no miparitaka io hira io taina non tsy taina atsimo ka taina Ambatondrazaka tena mitora-jofo reo olo reo izy ny akony zany fa tena ino ny antsolona ny antsonay ana lahy ty. Fa Marion Ino ny hira anazy. Zany hira anazy zay sy Teddy Prezo. Miaraka amin'ny autotune ninona zany io fa tsy mbola tsy kilalaka ray bika. Ay, mbola sinda ay. De no nandeha be le izy de tonga tany zay tena nitora-jofo ny olo andao raha tsika nandrana anankiray mba tena hoe mba Mavoaka hira am'izay. Tena hoe étudier tsika de asitsika R&B kely ao anatiny fa kilalaka io base-ny io. Ok, de nataonay za le izy de iny moa zany ny akony tena nataoko hoe tety any Madagasikara zay tamin'ny hira anankiray iny, de ny akony le izy indray tamin'le mpankafy. Amin'ny puriste zany tonga de Tamin'izany nana page zay akony de teo amin'ny 20 000 teo zany le mpankafy teo eo de abonné tao anatin'ny herinandro izy de niena 4000. Ah bon? Vao mivoaka iny tonga de niena 4000, de zay hoe tena manao erreur ty zavatra ty fa mimena hoa reto olo reto aika le olona tena tezitra de tena Désabonné miala. mihitsy tena kay, tena désabonné tena mihitsy, oui. miala ny olona sady tezitra ny Tena tezitra zany matoa hoe nesorina mihitsy somary ny de somary tena miverina zéro kely, tena tsy mety ty, de nefa avy eo vao maika le izy ohatrany hoe tena andorana atao mokondoha satria tena nanomboka ny exploité an'le Madagasikara zay izy. Ah, tamin'le tena nanomboka nahita tena aleo mba ho an'ny Malagasy le izy, aleo amin'ny Malagasy koa zany Marion e. De nanomboka de nanaiky ny olona zany hoe le izy zany anaty mariage tena Oui, mandeha ampanidina mariage foana mihitsy matetika mihitsy. Zany hoe anatina tena hoe tontolo tena classe ianao tena mangataka ny olona e na inona ataonay tany andafy tena mandihy Mandeha. olona tena ohatrohatran'izay zany le tantara kely le izy, fa le izy zany somary risque le izy zany. Izy tsy maintsy mandray, tsy maintsy miassume ianao zany e hoe miatrika an'le hoe inona no vavan'ny olona ny anina, fa zay zany le izy. Zay zany le mivoaka kely an'le zone de confort hoe mba anao mba mitady zavatra vaovao tena voarain'ny olona ihany koa le izy zeny e. Za manokana moa zany nanana ny anina kely raiky tamin'iny hoe Fahoana koa. Zany ma fiainako amareo hatramin'izay zay fotsiny tao an-tsaiko. Zay mihitsy ka. Tsy ny tena hoe tsy akafy intsony fa hoe Tena tsy fiainako amareo hatramin'izay zany zay fotsiny le tao an-tsaiko. Presque reo ny Ay, mpankafy fa zay rehetra. mihitsy koa moa hoe Madagasikara marina koa moa nga moa zay anina fa de voarain'ny olona nefa de anisan'ny nandia tamin'iny iry ihany koa zao tenako zao aloha fa zany. Ok roja. Alina mahafinaritra mivoaka moa ny diavola satria arina vao mainka koa ny raina sy anina ihany koa to izy foana manao mahafinaritra de mirary soa hatrany mbola to de sitsika hira sa mbola resadresaka kely? Mety. Ndao asiana hira e, tsy maintsy ampiana ray anao le ao. Tsy ampiana telo e. Ty koa nanamarika mpifankatia maro be ty de atolotra mpitiavana e ya. Tsy tafandry ao teo ianao, efaly aho de mboly anao feno ilay fitia. Izay aleha eto paradis. Oh, dia niala may ireo tsisy nahatery, na izaho sy anao nijoro irery, feonao heno ahy izao dia ho anao. Ho sasa-bony ireo zahay sary, andravilahy efa anjara. Hey, yeah. Kivy izao ny fotsy, heno iray vao tory, anjara efa eke, izaho sy anao tsy tere. Hey, yeah. Ino edony ilay fitia tena fitia, reo mafy io resy tsy maintsy satria rery aho ezaka zao nisy anao, de nivavaka ho antsika olo lava ny foto tomany sy akivy andalovany ny fo, yeah. Eny sarotrany anometo tsy andandra fitali intsony, yeah. Mangataka orilay tsy to ambino izay misy anaro, oh, yeah. Indro iray zao ny fotsy, ino iray vonotory, anjara efa leke zao sy anao tsy no tere, yeah. Ino edony ilay fitia tena fitia, eo mafy io resy tsy maintsy satria rery aho ezaka zao nisy anao, oh yeah. Oh, yeah. And one oh yeah. Ianao rery, yeah. And we Horesy izay samy manakana. Oh, yeah. Ianao matoky ahy, zao matoky anao, tsy maintsy satria rery aho ezaka zao nisy anao. Oh, yeah. Oh, yeah. Zao nisy anao. Saotra tompoko. Filinina be foana isaky ny hira. Afaka. Zao ary nataontsika Marion a. Ho ampitombotsika le répertoire fa tsy Marion no ampiaratsika azy fa zay sy Megane de nene tokantrano any ny hirana azy. Raha mety a, aleo miara amin'ny tompony foana ihany. Le tianao iny. Mety. Ataontsika karaoke. Raikitra. De alefa karaoke de sady mirany any tokantrano, afaka mirany koa Marion. Raikitra. Miara mirany amin'ny tokantrano tsy manino zany a miaraka amin'ny tonony ohatr'izay. Raha mba ao i Fa za mbola miandry be an'le alina mangina ke. Ao anatin'le anina efa misy an'le izy. Alina. Ah, ohatrany tsy nalaintsika iniko. Marion taloha. Karaoke. Eny, aloha jerena eo ary. De alina manginana de sa ah alina mangina ataontsika clip ka. Fa iny atao avant après, lalana mangina ange toa extrait fotsiny e. Fa le sakafo fitiavana no alefa hatramin'ny farany. Fa aloha amin'izay a, ataontsika eo amin'ny latsaka fefany latsaka 10 eo tsika hanao an'izay ahoana kosa moa ny tsy handeha le tianao fa dia. Kopy ianao e. Efa mandeha daholo ny ala mangina, ny anilanao sy ny inona dia le tianao kosa no tsy alefa. Toy izay sy toy izay. Marion afaka tonga dia miresaka programme tsika tsy maninona. Mankaiza sy mankaiza avy izao ny amin'ity faran'ny taona ity. Rahefa misy fantatra koa ny amin'ny taona manaraka moa inona ny olana tonga dia tenenina. Ya, ny faran'ny taona ny amin'ny asabotsy any Antsirabe zay. Rapitso. Ao amin'ny Aketo Bar Rapitso. Dia amin'ny 24 any Fianarantsoa. Dia ny nino ty izy teo? Ny 20 31 décembre eto Antananarivo any amin'ny Sky Blue zay dia ery amin'ny Lapa. Inona ny anaran'izy teo? Ho jereo any anaty page any fa ho partageko le izy. Dia any Ivato. Ya. Gasy zay ny anaran'izy. Miera aloha le Antsirabe satria ny Kolo TV mandeha tsara ao Antsirabe mihitsy a. Betsaka mijery avy teo raha kopatanana ho anareo Antsirabe ao a. Aketo Bar. Aketo Bir. Bir. Aketo Bira kay zay le izy fa tsy Aketo Bira. Aketo Bira. Ay, zay kay le izy. Angambany Aketo Bira. Ya. Dia amin'ny firy ny manomboka fidipidirana sy ny rehetrarehetra tonga dia resao amin'ny antsipiriany mihitsy. Ya, manomboka amin'ny 9 ora alina izy io. Zay zany mira efa manomboka ao zany dia mampiditra olona ohatra zany dia ataoko hoe amin'ny 9 sasany amin'ny 10 any saika efa manomboka mihira amin'izay a. Ny vidipidirana alao tsy teniteny foana fa efa partageko any anaty page any dia afaka jerevantsika sao dia sanatriako. Misy affiche eo amin'ny page eo sa? Ya, misy affiche tsara tarehy Ao moa tsolona dia mbola ao moa anao tsolona dia mba jereo izay affiche zay a. Ato amintsika. Amin'ny Facebook. Ao fa Facebook. Ah, jerena Facebook dia ino no alatsika dia ho alefa eto rehefa eo rehefa hitan'ny tsolo izay affiche zay a. Ao Marion official sa officiel? Official. Official. Marion official ao. Dia ilay Fianarantsoa zany akatoky ny réveillon Noël zany le 24 io. Ya, 24 io. Réveillon Noël marina zany. Ya, mahafinaritra be io satria efa ela koa za tsy tao Fianarantsoa, efa elaela moa talohan'ny confinement iny hitantsika ny raha mahita. Dia faly be ahy hihaona amin'ny mponina ao Fianarantsoa. Fianarantsoa! Fianarantsoa indray. Ya. Antsika mihaona. Ary efa ihany koa ny antsipiriany sa ny toerana sy ny. Aleo anaty ana ihany jerena ihany. Pejy ya. Satria mantsy ty Ao izy mazava tsara daholo. Mandeha vatana Facebook a, ny canal koa moa zany mahita ny amin'ny Fianarantsoa. Ny dia efa zay zany ny fotoana amin'ny réveillon Noël. Tsy haiko mifanindry amin'ny arbre de Noël zany, zay moa fiteny azy arbre de Noël, arbre de Noël e. Mifanindrindry amin'izay fa tsy maninona fa any amin'ny Marion koa manao miandry an'ny Jesoa. Fa alina le 24 alina. Alina koa soirée zany hoe. Le 31 Antananarivo indray ary. Ya, 31 ery amin'ny Sky Blue ery a. Dia eo a soirée ngeza be koa io. Dia eo amin'ny lapan'ny lapa zay izy. Eo a ery andrefan'Ambohijanahary ery. Fa ao anaty anona koa efa ho partageko koa le Ay, fa Ambohijanahary misy ya dia ary Ivato ary. Anatin'ny 31 zany indroa manao intelo ya, intelo manenjikenzika kely. Zay fa le intelo teo. Sky Blue a. Dia lapa dia le gasy. Ay, lapa hafa mihitsy kay moa zany. Lapa. Ya, fa le ary Ivato. Le andrefan'Ambohijanahary zay moa zany misy an'ny eo andrefan'Ambohijanahary eo. Misy karaoke ngeza be zay aloha. Lapan'ny tanàna ve? Non, tsy lapan'ny tanàna. Lapan'ny tovolahy. Io le affiche amin'ny 24 io a. Ya, io le 24. Le 24 io mba ataovy plein écran s'il vous plaît. Ya, eny misy. Io soa die. Soa diera. Diera. Ya. Ambalapaiso ambony Fianarantsoa io a. Amin'ny jeudi 24 décembre misy aza esorina aloha le plein écran a. Ndeha hanantona kely eny fa misy ohatran'ny guest mantsy reto. Omar a, dia DJ Emine eo amin'ny platine dia i Nosa Asivo Semi Mata zay ny animateur a. 10 000 ariary kosa mino aho fa anisan'ny mora zany fidirana zany a. 20 000 ariary sy 30 000 ariary réservation angamba. Andapa angamba le izy. Lapa. Andapa. Andapa zay. Vibe Andapa. Zay le Ity le bira angamba tsy diso io. Io ty le Antsirabe ty. Ya. Ty le Antsirabe ty. Miandry zay 10 000 ariary. Hay mora. Fitiavana. Mora ho azy zany 10 000 ariary zany. Ary de efa Satria mantsy zao ny hetsika rehetrarehetra tena Aketo bara 15 000 izy ka. 20 000 ariary. Aketo bara karaoke. Ya, réservation a. 0 34 spécial sakafo-pitiavana. Ya. Ah, réservation 034 13 277 52. Zay no anaovanareo ny réservation. Aketo Bar Karaoke ao Antsirabe. Aketo Bira. Ankoatra ny bar le soratra io. Biro. I. Ay dia Aketo Bira ndraiky ny anaran'le le hetsika zany. Efa Aketo Bira zany le hetsika, fa le toerana no Aketo Bar. De Vibe Andapa ty le. Vibe Andapa le 31. Miaraka amin'ny Jolambosa sy Agrady. Revy hafa mihitsy. Reo zany moa zany resaka buffet sy ny ohatrohatry zany daholo le satria Le aria amin'ny alina no misy an'le buffet aria. Ivato. Non. Sky Blue. Sky Blue de ay de Ivato koa. Ya. Eny ary zany. Mahafinaritra be daholo. Nareo aria mahita amin'ny Marion daholo. Zay. Foana ihany a. De Tsy lavitra ny quartier anareo zany ny zavatra. Zay mihitsy. Raha rina reo de azy. Raha rina reo de azy. Tsy mila miakatra be aty andrefana Ambohijanahary mipetraka ny Ivato fa miandry anazy eo Ivato eo fotsiny. De ino moa ny teo zany biry zany matetika ono a. Efa misy zay ny teto général zao teto a Tsokofy. Alohan'ny amin'ny biry. De zoma izy teto, de sabotsy izy biry, fa ny teny andi hoe tena fo gisaka zay le filazan'le izy, guichet fermé. Mirevy reo. Ouais. Ay ay. Guichet fermé, ka zay no tiako tenenina hoe de efa ataovany réservation de zao am'le rapitso sao de hoe Mirevy ao ery ambaravarakely ianao no miatiaty ery fotsiny. Eny ary, andao ataontsika le anina rehefa ao le karaoke a. Le karaoke aloha sa le inona no mandeha? Sa le zazavavy? Zazavavy aloha. Mandeha mety foana. Mety foana. Ya. Or de za manao le zazavavy Megane de manao Ah, mety. kiarany. Ty anankiray ty a. Nindramiko tamin'ny zalahy spécialiste. Spécialiste. De ataontsika zao de samy mba mitsinjatsinjaka tsika any an-tokantrano rehetrarehetra any. Dao ary tsinjaka-tsika e. Sady miara-mihira. Oh, raha zazavaviny e, handray azy laozanao. Oh, azy laozanao mandraso e, ty foko ty atolotro andrie, tsy sanatry amitakaky, aza mandeha mafy mandeha anamo mandraso e. Aona zaka sa tsy zaka? Mafimafy a. Oh, raha zazavaviny e, andray azy laozanao. Oh, azy laozanao mandraso e, ty foko ty atolotro andrie, tsy sanatriwa amitakaky, aza mandeha mafy mandeha anamory mandraso e. Oh. I say so Alve Tja. Aiza aiza izy Megane teo? Tsy hita Megane. Lozany ianao. Oh, raha zazavaviny andray azy laozana. Oh, azy laozana mandraso e, ty foko ty ho atolotro andria, sanatrewa amitaka, aza mandeha mafy mandeha anamo mandraso e. Alve Tja. Tja. Aiza daholo ny natokantrano? Aiza daholo ny natokantrano? Anaraka anao hoe oarile, anaraka anao foana, zandao anao hoe oarile, zandao anao foana, anaraka anao hoe aie foana, yeah, zandao anao hoe. Izy hoe. Merci, merci, merci. Woo! Mafana tsara. Mafana tsara. Tsy zaka mihitsy aho fa 50 000 ve ry Marion mba omeny anah 50 000 Tsy ampy kosa izany a. Ka ny foko efa omeko tsy. Ry anana rehefa tsy izany intsony a. Ka ny foko efa omeko a tsy mety izy. Inona moa izany ny Tsy maintsy hoe mandeha any ny Tsy maintsy mandeha any ny mandeha any ny box Boby. Tsy tiana box Boby. Anisan'ny hira eny e fa. Tsy haiko taona firy. Tao loloha kely no nisian'i Mario angamba nisy izany spécialiste izany a. 2003 tany ho any koa angamba izay. Oui, tany ho any koa, tany ho any mihitsy koa angambany. Eny e, mety niarakaraka teo ihany. Zay tena mpankafy. Ya! Hanaraka anao e! Eo mbola eo Mahamasina eo ry zalahy ny iray amin-dry zareo raha tsy diso aho mbola eo Mahamasina eo a. Nanahoana ny tsy dia nanana sarotra ve fifanarahana tamin'ny nananana ny nindamana ny Izy iny an, efa ela mihitsy efa ozy aho hoe Tao rindrinan'ireny kilalaka ireny. Ah tena tiako ah ty hira ty fa tena tsy maintsy resahako any amin'ny zalahy ty dia nifampiresahana moa ilay izy ah. Fa taty aoriana be ilay izy zay vao navoakako efa tamin'ny 2019 izy zany, 2019 no vita fa 2020 no nataoko ilay clip. Zay mihitsy no tiako tena hoe juste avant confinement mihitsy iny clip iny no nivoaka. Dia tetsy amin'ny Nahafinaritra be zareo. Zareo tena bandy milay izy tena mahafinaritra, cool tsara mihitsy. Kopa-tanana, kopa-tanana ho an'ny spécialiste. Anisan'ny tena mba oui kopa-tanana ho an'ny spécialiste, tsy haiko na efa spécialiste tafo fotsiny izy zao moa. Anisan'ny hira anankiray tena hoe tiako be ihany koa nanaovan'i Marion azy, le izy moa efa hira sady efa tsara no nenoina, reny le iny indray a, de le efa Ianao irery, ia. Nanahoana indray sa le le mbola tsy libre de droit kosa angamba na. Ah ka! Efa nanantona ka, nanantona an'zareo foana. Za tsy maintsy mifampiresahana foana ilay izy fa aleo koa mihira foana satria za efa somary fay ihany aho fa efa nisy nahatratrarana anah koa eh. Za ndray aho tsy namoaka ilay hira, tsy namoaka ilay hira fa nataoko tao fotsiny ilay izy dia niparitaka koa ary ilay hira. Dia zanak'ilay mpanakanto moa no ohatran'ny hoe dia tsy maintsy natao ny fifanarahana. Fa aleo zany rehefa ohatr'indray dia mihira. Tsara foana ny Efa nisy ary moa histoire kely izay, tsy manino tonga dia taraiky eto satria nalaza be tany amin'ny vaovao iny ny Big MJ sy Patrick moa izy teo. Efa efa nandeha ny fanarahana dia ohatran'ny nisy tsy fanarahana indray dia tsy haiko mety efa nilamina angamba tamin'ilay lehilahy manambola iny. Aleo aleo mihera foana ihany satria hiran'olona iny misy droit d'auteur an, dia aleo mihera foana ihany alohan'ny hanaovana interprétation. Hafa indray mantsy raha hoe cover ange e. Fa nisy ohatran'ny nisy lalàna nivoaka izay hoe rehefa mihoatra ny 10 taona sa Oui 20 mantsy taona ny hoe hira. maty 10 taona mihitsy ngamba le mpihira. Maty ve le hira sa hoe rehefa Le mpihira mihitsy ka. Le mpihira mihitsy. Oui, ohatran'ny hoe efa maty 10 taona mihitsy le mpihira vao libre ny hoe afaka hirain'ny rehetra rehetra amin'izay. Tsy haiko na Somary 10 taona diso mbola kely zany le mihoatra fandraisako an'ilay izy satria hoe rehefa rehefa Ohatran'ny hoe maty mihitsy le mpihira fa tsy hoe le hira mivoaka ka. Ah, Satria zao ny anao zao efa nisy hira 18 taona, sûrement mbola tsy afaka hoentin'ny olona hoe hirainy anaovana an'izay fika mihitsy fa tsy maintsy mbola eo satria ianao mbola io, mbola mbola tsy vonona ny ho faty mihitsy raha zao atao zao. Mbola manana vava ho velomina maromaro. Fa misy fanontaniana kely manitikitika ny lohako an Marion e! Manitikitika ny saiko moa izany e, hoe inona ny carrière envisagée anao tamin'izany, tamin'ny mbola tany am-pianarana hoe nihira ve, tena izay mihitsy ve soratanao tamin'ilay manao prise de contact hoe mihira, sa hoe zavatra hafa mihitsy? Io mihira io moa izany ohatran'ny hoe karazana déclic fotsiny fa za koa efa tia mihira fa zay izany, zay sivy mianadahy, ny anankiray moa avy eo maty. Dia niakatra taty an-drenivohitra izay aho fa izay mipetraka tany amin'izay Faratsiho izay. Tany tanànanay tany. Hitako Faratsiho. Dia niakatra taty aho handeha hianatra. Dia nianatra izany dia ry zareo ireo izany an, efa ny anakivalo moa izany izay. Dia samy nahavita ny ingénieur any daholo ireo olona ireo. Afa-tsy zako. Zako aho teo zako izany teo amin'ny teo amin'ny namarana ny ingénieur-ko mihitsy no teo no tapaka satria tokony nanao stage aho koa dia nisy grevy be tamin'izany dia nihidy daholo ny orinasa dia teo koa no nanomboka nihirahira aho efa nihirahira talohan'izay fa teo amin'ny fanaovana an'iny efa nandeha tsara ilay hira dia mandrak'ity ny androany ity izany somary alahelo mamako anahako mandrak'ity ny androany satria hoe tsy tsy nahavita hatramin'ny farany an'ilay anona fa tokony resaka informatique no nataoko. Informatique Teneno izy hoe za irery koa nge malaza hoe fa Ato an-trano ve? Za irery koa nge malaza ato an-trano. Ya, dia izay moa izany no ataoko hoe efa izay moa izany ilay vocation. Inona moa fiantsoana an'izany? Anjara? Anjara mihitsy angambany e. Lahatra. Oui. Dia. Dia izay e, samy manana ny ataoko hoe samy manana. Hafa foana hoa hoe zavatra tiana no. Ie, izay koa aloha, izay koa aloha a, ia satria ianao sady tsy dia rehefa tena zavatra tianao mihitsy izany no ataonao izany an, dia sady tsy mahatsiaro reraka ianao no. Sady tsy raisina asa ilay izy. Ia, izay mihitsy. Misy an'izay hoe rehefa mi-passion anao ny ataonao dia tsy miasa izany no dikany. Ie, ary raha ohatra ka hoe zavatra tianao ihany koa dia tsy lasa habitude. Satria mantsy raha zavatra tsy tiana dia ohatran'ny hoe efa routine be e, dia lasa vetivety ianao dia leo. Za zao rehefa asian'ny olona mihira dia za zany hoe ah atao hira anona atao hira anona fa tena satriko foana le le tsy hoe satriko foana mihira an'le izy a fa rehefa rehefa reo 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 public reo zao rehefa tafiditra satriko hijanona eo foana. Eny hoa e. Rehefa tena misy ambiance eo fotsiny kosa aloha ref na olona roa ary a. Fa reo na olona 5000 ary ka tena tsisy niniana tena tsy ila tsy ho vitanao hira ray io ila tsy ho vita io ohatran'izany zay tantaraiko zavatra kely nareo tany tao Antsahamandry zay de Roka moa no tena niaraka taminay Rogers be re tonga de bandy zany tonga de le fa tena saika tsy vita io hira ray io ay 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 Fa inona no nahatonga an'izay? Satria tena tena ialako tsiny eto aloha fa tena tena manopa ara ry zalahy. Tena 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 tsy saika tsy vita ny hira ray tamin'izay. Dia arakaraky ny public zany hoe. Fa raha vao manome ambiance reo hoa tena mahafinaritra zany e. Tena satrinao foana eo zany. Izany hoe le public zany tsy nahazo tsy nahazo azo kokoa an'le rnb. Gadona roa tena. Non, tena zareo zany tonga dia efa ny zareo puriste be zareo. Ny ay rock dia ny rock no tadiavinay eto. Voilà. Zay le izy fa tsy maninona. Izy Nefa mety nisy nankafy maro ihany tao anatin'le rockers tao fa hoe akany teto raha vao mody miova nefa aleo mody mitapy aloha. Tsy maninona le izy e. Ah respect foana fa tsy maninona. Andao ataontsika le karaoke a. Ndao ary. Boka aloha. Hay le clip sisa ve ny amin'ireo. Clip zany le amarantsika fa angamba zany azo atao. Karaoke dia avy eo miditra. Ndao antanitsika ny olona e. Ndao mba antanio ny olona. Tsara e. Ahoana ny atao? Ahoana ny atao reto? Le karaoke ny amaranana azy sa le clip? Aleo le clip ary e! Aleo le clip ny amaranantsika azy ary dia tsy maninona fa mbola tsy tapitra zao akory a! Mbola misy Gamma Store ary ho avy vetivety eo a hanao promo du jour a! Angelo mbola ho avy eo. Angelo mbola ho avy eo a! Dia andao aloha ataontsika ary ilay tia anao a! Miara-mihira aminay nareo a! Any an-tokantrano any a! Tsy haiko na i Marion nihira azy na miaraka tsika mety foana. Mety daholo. Dia apotra le tononkira tolotra a! Raikitra ary. Ndry. Tolona sao dia hira. Hira, hira. Tsy mendrika anao mantsy ireny nafoiko anao. Eny tsy ampy foana angamba ireny rehetra ireny, ireny rehetra ireny. Niaritra ny mafy ianao, ny manilaozanao. Fa ianao nitsiky, nizara toky Tena ambaranao Ilay teny manamafy hoe Ilay tia anao Dia ho anao mandra-maty Eny teo no nahatsapako Eny mbola tsy voafafy ilay fitia Izay mba tato an-tsaiko Raha nolazaiko anao dia mba te hanaiky Tsy mendrika anao any e Ho anao vao, ho anao vao no doria Oh oh Nekenao fa ny antsika Ny fo no nampiray Hatreo izay nampanahy anao Aleo izay sarotra Efa resy izy androany Ka ny aniko rehetra afoiko ho anao, ho anao tsy misy fetra. Raiso anao na dia kely aza fo, anao irery ny ato am-po. Teny manamafy hoe tia anao, dia ho anao mandra-maty e. Eo no nahatsapako, eny mbola tsy voafafy ilay fitia e. Zay mba tato an-tsaiko, raha nolazaiko anao, dia mba te hanaiky. Tsy menatra anao e. Ho anao fô, ho anao fô no doria. Oh. Aleo mba loatra. Misaotra Paco fa nandresy ny andro mafy satria teo foana ianao. Dry. Zay. Dia isaorako anao foana, baby. Oh, yeah. Oh, yeah. Na, ooh, yeah. Ho anao rery ny ato am-po. Tsy misy fetra foana toko. Eny mandramaty foanao, yeah. Tsy navelanao irery. Lazaiko anao dia tato an-tsaiko, tsy meko anao, lazaiko anao. Oh. Hey, yeah. Yeah. Oh. Zay nolazaiko anao mate anay tsy mendrika ho anao, yeah. Oh. Sire. Mankasitraka. Oviana ianao mba hiara-hira amin'ny artista Eh. sady ankafizinao zany a? Eno a, hiara-hiranirany eny. Mankasitraka. Aloha mankasitraka indrindra, Marion ka zay de mbola tsy satria Megane tsy nihira teo a, de ndao Megane nasiantsika mandray ny Angelo a ao amin'ny Gamastore a, de zay sy Marion aloha hisotrosotro rano kely ao ambadimbadika ao. Ya, dia tonga ato anatin'ny promo du jour tokoa isika miaraka amin'ny Angelo avy ao amin'ny Gamma Store indray isika androany a. Inona indray ary nentinao manaraka indray? Efa teto ihany ianao tamin'ny omaly fa mino aho fa tamin'ny fakomaly moa izany e, fa mino aho fa nitondra zava-baovao be indray Angelo. Ia, misaotra anao Megane a, voalohany indrindra aloha dia miarahaba anao a, Megane a, miarahaba anareo a, tsy adino indrindra indrindra nareo any an-tokantrano tsirairay avy a, ie tonga indray zay ry reto a, tena farak'izay anao aleo hitondra zavatra tsara e, ezahana foana hitondra zavatra tsara satria raha nitondra karazana entana hafa izay tamin'ny alarobia androany kosa hiompana kokoa satria ny fety efa akaiky tena dia atomotra dia atomotra, hiompana kokoa tsika ho anareo vehivavy indrindra indrindra, tsy adino ny lehilahy, ie mitondra an'ireo article vitsivitsy ireo ny Gamma Store Antanimena fa mialohan'izay dia ho ampatsiahiviko foana misy ny Gamma Store tompoko a, dia eo Antanimena face eglise katolika hozy izy a, eo Antanimena face face eglise katolika ary eo ihany no ahitanao Gamma Store, misy zavatra tsara be ho an'ny rapitso a, tena tsara be satria misy animation eo, animation tena farak'izay raitra, misy mety misy olona ho antsoina hoe tsy fantatra hoe mety ho momota ve no tonga eo, tsy fantatra fa tongava e, tongava ry reto a, tongava fa tsy hanenenanao a, Père Noël efa miandry anao eo amin'ny resaka fakana sary a, tonga eo koa i Casa de Papel a, ie. Dia mitondra an'ireto article ireto ary aho e! Tsy ho lava resaka fa aleo angamba no atomboko ao an-dakozia aloha voalohany indrindra. Ie, ao an-dakozia aloha voalohany indrindra, ny andro izao mafana, mitondra an'ity batteuse ity za. Ity batteuse ity a, marika Scarlett izy ity ary marihana fa marika Scarlett a, tsy misy izay tsy mahalala anazy a, marika tsara izy ity. Batteuse hozy izy a, misy ressence ny anazy lohany a, ho anao ho anao hanao patisserie a, tsy voatery hoe hanao patisserie fa. Na ao an-trano aza ianao, ho anao fianakaviana, afaka mampiasa anazy tsara ary afaka manjifa anazy amin'ny vidiny mirary dia mirary ao amin'ny Gamma Store satria nataonay 30 000 ariary monja dia efa mitondra batteuse mody any an-trano ianao, mahavita izay vitany tsara ho an'ilay efa resaka mofomamy. E ankoatran'io misy tsy dia havanana ry reto a, ty koa mbola misy anankiray a, mixeur plongeur izy ity, mixeur plongeur hozy izy a. Afaka anaovanao jus mazava ho azy an, mahasolo ihany koa izy, mahasolo amin'ny ampahany aloha e, mahasolo an'io batteuse io izy, afaka anao mayonnaise, afaka anaovana mayonnaise ihany koa izy an, afaka anaovana inona re zany e? Be da be ny afaka anaovana anazy e, be da be mihitsiny, i mixer jus ianao na sakafo malemy ara potiny tsara mihitsy satria dia marika matanjaka ity boss ity, marika boss zany a, tsy misy izay tsy mahalala an'izany, ie vita ny amin'iny a, fa ny prix an'iny ataontsika 40 000 ariary monja dia efa mitondra an'iny indray ianao a, ao amin'ny Gamma Store Antanimena. Manarak'izay ity, aza maikamaika amin'ny sakafo mamay reto a, aza maikamaika amin'ny sakafo maray mamay fa tsapao amin'ny thermomètre aloha ny sakafo, tsapao amin'ny thermomètre aloha. Indrindra rehefa manao yaourt koa tena ilaina be iny. Ie, mazava ho azy. Ty thermomètre de cuisine ity e, ny zavatra hitan'ity hatramin'ny moins 50 °C jusqu'à 300 °C, mamay be zany, tena mamay be zany. Ie, vidiny ity nataontsika mirary dia mirary satria 10 000 ariary ianao dia efa mahazo thermomètre de cuisine ao amin'ny Gamma Store Antanimena. 10 000 ariary ozy izy a. E, tapitra aloha ny ao an-dakozia e, andraso ary hiopana amin'ny madame tsika dia hiopana ho an'ny ramose a. Misy article vitsivitsy koa ireo amin'ny Megane ireo a, misy karazana brushing ireo a, angamba izay raisinao voalohany no teneniko e. Ty Babyliss ty zao no tena. Fer lisse fotsifotsy izy iny, tsara be iny a, tena tsara be iny Megane, réglable ny température an'iny a, voalohany indrindra, ary céramique izy iny. Marihako fa ny céramique ireny a, le tsy mahavakivaky volo ireny a, ary le be mpanjifa be tokoa. Manarak'izay a, mora kokoa ny bouclena volo aminazy, afaka jerenao kely ny design-ny a, Megane io afaka ampanaoviko kely izy rehefa avy eo. Mora be, tena mora dia mirary Firy degré ny ambony indrindra any amin'ity, Angelo? 450, 450 ny ambony indrindra, tena ambony be loatra zany a, tena tsy zakanao zany 450 zany. Mora be ozy izy a, satria ho an'ny rapitso izy a, ataontsika 40 000 ariary monja dia efa mitondra fer lisse ianao a, sady réglable ny céramique no afaka hibouclena rehetrarehetra. Omany dia zao e, omany dia zao fa efa amin'ny herinandro nge le izy e, amin'ny herinandro le izy a, tsy hilahatra ho any amin'ny coiffure intsony ianao fa ao an-trano ihany ianao dia mahavitany ianao a, mifanampy kely amin'ny eny nareo dia vitany. Manarak'izay misy à vapeur io a, io menamena io Megane, e iny misy à vapeur iny a, fer lisse ihany koa izy iny a, réglable ihany koa température ny mazava ho azy a, céramique ihany koa izy mazava ho azy a, mahasolo steam pod iny reto a, araraoty a, tena araraoty, aza maika mandany vola any amin'ny coiffure fa mandalova kely ao amin'ny Gamma Store a, dia ho hitanao ny bikanao amin'ny herinandro. Ie, vidiny iny mirary dia mirary, tena mirary dia mirary satria ohatr'inona ozy ianao a, ataontsika 50 000 ariary a, dia efa mitondra fer lisse à vapeur ianao, à vapeur mahasolo steam pod a, réglable ihany koa ny température. Ie, manarak'izay tsy adino koa nareo zatra mampiasa brushing, mbola misy brushing io, tsy adino nareo satria misy ny olona tsy tena mahay mampiasa an'le fer lisse satria izy ireny a, misy ny olona tena hoe mahavanana kokoa amin'ny mampiasa an'ity. Ho anao izay manangana indrindra indrindra manana salon de coiffure, salon de coiffure a, reo efa misy article roa miampy an'ity anankiray ity, iny brushing iny de misy lohany anankiroa izy ity fa angamba tsy tonga kiteto ny lohany anankiray, misy ressort ny lohany io. Vidiny indray a mirary dia mirary satria dia 40 000 ariary monja, ino tsara, 40 000 ariary monja hozy izy a, tena offre tena farak'izay mora reto ao amin'ny Gamma Store a, ao amin'ny Gamma Store ozy izy a, offre indrindra indrindra ho an'izao Noël zao, ezahanay mihitsy, tena ezahanay mba ambany be ny prix mba ho takatry ny be sy ny maro a. E, manarak'izay ho an'ny ramose indray, ie, ho an'ny ramose indray a, hitondra an'ireto a, ty le professionnel ty nitondra ihany a tamin'ny alarobia a, fa ho an'ny androany a professionnel ihany izy sa tsara noho ny tamin'ny larobia reto a, tena mbola tsara lavitra, marika mitovy a, design fotsiny mahasamihafa anazy a, qualité samihafa ihany koa a. Ty izy ty reto a, marika Sonar izy ty, marika Sonar zany marika professionnel zany, tsy misy tsy mahalala an'izany marika Sonar zany kosa angamba. E, tondeuse ty sous secteur izy ty, vidiny ty a nataontsika ho an'ny rapitso, tsy rapitso ihany e, aleo tsy rapitso ihany fa aleo tohizantsika hatramin'ny alahady a, satria fety ny andro a, misy ny olona mety tsy afaka lahady na tsy afaka sabotsy a, mivoa foana zay. Ny asabotsy misokatra ho anao Gamma Store a, ny alahady a misokatra ho anao ihany koa ny Gamma Store. Vidiny izy ity dia mirary dia mirary, araraoty tsara ho anao manana atelier ho an'ny salon de coiffeur ihany koa izy ity a, 45 000 ariary monja dia efa manana an'ity Sonar marika professionnel ity ianao, 45 000 ariary ozy izy a, misy accessoire be da be efa miaraka aminazy ao reo izy ireo a, misy accessoire be da be miaraka aminazy. Ie, manarak'izay a, ho anao le ao an-trano, ao an-trano ianao tsy voatery na mampiasa andria ianao, afaka mampiasa ao an-trano a. Ty izy ty misy trois en un ty le tadiavin'ny olona ela be koa ty, tonga izy ty reto a, trois en un izy ty a. Marihako fa trois en un zany be da be ny afaka ampiasaina an'izany a, satria afaka manala volokorona ianao a, raha ohatra mihoatra kely, afaka manala volotsofina ihany koa ny lehilahy indrindrandrindra misy an'ireny a, afaka manety ihany koa ianao ny lohanao a, ny zazakely ao an-trano be da be a, dia ny farany a sady rasoir izy ty a, chargeable izy ty. Tsara be. Marika Sonara ihany koa, marika professionnel izy ity. Ny vidin'izy ity mirary dia mirary. Rahampitso izy ity, lahady izy ity, ataontsika 25 000 ariary monja. Henoy a, 25 000 ariary monja tompoko a, dia mahazo tondeuse trois en un ao amin'ny Gamma Store Antanimena ianao. Mitondra, tongava e, tongava. Tena tongava fa mirary dia mirary. Tsy ireo ihany ny article eo fa misy article miandry anao amin'ny vidin'ny promotion be, tena promotion be. Misy animation tsara be eo a. Ao amin'ny Gamma Store ihany misy animation Antanimena tompoko. Ao amin'ny Gamma Store ihany a. Tongava ao amin'ny Gamma Store. Misy numéro teo efa hitako teo a, 033 03 923 38 a. Azonao atao ny miantso a, afaka manafatra ihany koa ianao any amin'ny page any a. Azonao atao daholo ny commande raha ohatsy tsy afaka ianao. Ny tena tsara dia tongava fa ho anareo a, misy lalao kely ho anareo 10 voalohany tonga ao a. Aleo omena cadeau e. Omena cadeau avy any amin'ny Père Noël nareo a, rahampitso a, ny alahady a, zay 10 voalohany tonga foana omena cadeau maimaim-poana. Tongava, tongava. Manomboka amin'ny 8 sasany eo zay farafahelany dia efa misokatra. Afaka mandray anao zay amin'ny 8 sy raha maika ianao tsy manino. Raisinay foana satria ny fotoana ny olona maika vonjena be da be ny raharaha aman-draharaha. E zay reto angambany a, zay Megane io efa liana be fa tsy andrinjy alany eto amin'ity feralisy ity hitako eto mihitsy. Manantena anao zay e, manantena anao zay a, tongava amin'ny Gamma Store a. Miakatra kely amin'ny rond point anao a, ambonimbony misy cloche eo izy a, somary miakatra kely misy cloche moa zany ampitan'ny église catholique. E tongava reto a. Eny ary, mino aho fa nazava tamintsika rehetra tany an-tokantrano tany izany ary tena mazava loatra indray ary a. Anaraka hira kely isika fa efa toa ihany moa Marion a, dia hiverina eto indray a, Rojo Lahy sy Marion hiaraka hanafana sehatra eto a. Mankasitraka ny Angelo a, any izany fotoana e. Sa Eny tompoko, any Eny ny fotoanantsika tongava ary eo. Isan'andro manembona anao indra mo rehefa mody masoandro, oh yeah. Tsy mananamana, tsy misy aniza mba itafatafako, yeah. N'aiza n'aiza zay toerana le ahitako anao it baby, yeah. Manaloka ny endrika eny aloka ihany kay zao rehetra any enizy anao be matsiaro anao zao ry malalako tsy mafoina de hoany aza ty afake isafanao nezany tanako embonanao atinge tsy zakako e. Na iano anamonjy ny akany zaho de ho ataoko mahitsy ny lalako e. Any aminao zano mivantano hanomano sakafo mpitiavany he antsotsy sy manday ny sangaba zahirany izy any e. Za aia tsy havanana angambany ay ataoko angamba fa izy tsy ho say, tsy ho say amitaka amitaka i amadika amadika i milovavilo manaloka ny endrika eny aloka ihany kay zao rehetra any aizanao baby matsiaro anao zao ry malalako tsy mafoina de hoany aza tsy afake isafanao nizany tanako embonanao atinge tsy zakako e. Na iano anamonjy ny akany zaho de ho ataoko mahitsy ny lalako e. Any aminao zano mivantano hanomano sakafo mpitiavany. Avoana de hoany aza de afake. Isavanao mezanako Embonana watinge tsy zakako e. Ray andro any hamonjy ny akany izaho. Io mahitsy ny lalako e. Any aminao za no mivana. Hanomano sakafom-pitiavana. Ya, tsy ho be resaka be intsony satria efa manantonantona ihany ny ora. Sakafom-pitiavana anisan'ny clip tsara tsara indrindra ary anisan'ny clip farany indrindra ihany koa amin'i Neny Marion a. Tsy haiko 6 semaines izay na 4 semaines teo eo no nitazona ny laharana voalohany eo amin'ny zigzag-n'ny Zina sy Laura ao. Dikan'izany dia tsara ilay hira matoa be mpangataka satria arakaraka ny fangatahan'ny olona no maha laharana voalohany sy faharoa sy fahatelo azy a. Dia tehaka be ao Marion an'iny fa tena tsara. Dia ho fintinintsika kely fotsiny ilay hetsika izay ho ataon'i Marion alohan'ny hanaovana veloma satria efa manomboka mitady hihoatra kely tsika. Ya, fitifitinina kely a. Antsirabe rahampitso. Antsirabe a. Akety bar. Dia ny 24 Fianarantsoa, dia ny 31 décembre Anankitelo be. Ya, Sky Blue a, dia ery amin'ny lapa ery Andrefan'Ambohizarara, ho partageko daholo zareo. Dia gasy ary Ivato. Ya, ohatrohatr'izay. Dia manao fety sambatra Marion a, mirary krismasy sambatra ihany koa. Mirary fety sambatra. Dia oui, dia mirary soa. Mankasitraka ihany koa nanaiky ny vahiny eto Zay indrindra no tena zava-dehibe indrindra. Mino fa mbola hiverina amin'ny fotoana manaraka Marion eto amin'ny After fa tsy hoe zay akory dia tsy hita intsony e. Tsy maintsy. Tsy maintsy. Eny ara dia mirary week-end sambatra ho anareo ihany koa e. Dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra rehetra any an-tokantrano. Alatsinainy iray miverina lalao. Mmm, koba hen'akondro. Mmm, koba hena frezy. Koba hay be otrikay mety ho an'ny rehetra. Koba hay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Vous a présenté.